Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Efitrano fahasivy. Nosoratan'i Alain Faniry Rakotoarisoa na Antson'ny Natiora. Ny Volatiana Rajoelisoa. Christophe Rabearimanana. Arivongy. Nofy. Oloravaka. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miaro Fy. Andro fahaefatra. Eh, dia ahoana akia mademoiselle? Mahafinaritra be mihitsy ato aminareo. Mahafinaritra mihitsy ato aminay ka! Sady matamana e! Hein, eh, tena matamana be mihitsy. Satriko mihitsy aza hijanona ela aty. Ka maninona raha tonga dia mipetraka aty mihitsy raha izany? Raha tian-dry dia afaka ataoko izany. Sa ahoana ary mahafatifaty be a? Ee, aza manao an'izay hamenatra eo koa ianao. Ny marina izany dia mahafinaritra foana ny mahita an-dry e. Ianao ary efa manana olon-tiana ko. Tsy hitako angaha iny? Io vao manomboka zakany elah. Tsy manana olon-tiana izany aky a! Ny satriko sy faniriako izao an, dia mba hanaiky ho eto anilako ilay tovovavy sady tavy ny volony. Endrika, bika, fanahy, ilay antsoina hoe Somieva. Izany an! Dia tiany ho eo anilany hatramin'ny oviana hono izy io? Hatramin'ny farany. Eo anilany mandritra ny androm-piainana e! Zany an! Fa tena marina ve aloha izany e? Manda moa? Eny re ry tiako a! Tena marina izany. Sady tena ny foko manontolo mihitsy. Andraso vetivety ary aloha ka ranom-boankazo hosotrointsika e! Vetivety fotsiny an! Eny ary akia, miandry anao eto aho zany an! Tena efa poinsa kosa rangahy iny a! Hitako tena hoe babo aho raha ny firesany. Afaka be elah ry Manta. Zay ange dia tamy e! Ka io, io dia samia mandray. Nataoko divay mihitsy. Mety aminao? Tena mety ka. Ka eo ary tsinontsinona aloha e. Tchin tchin. Manda. Hmm? Fantatro sahady ny tianao ambara. Tonga dia lazao f'io fa mba dodona ihany koa ny foko ange e. Tia anao aho Someva. Babo anao ny foko. Ny foko manontolo mihitsy. Za koa tia anao. Ah ndray. Tena faly be aho. Etsy ary horohako izany malalako izany. Hay, tena mangatsiaka mamanala be izany molony izany marina, nefa ankafiziko e! Fahasambarana re izany e! Tena tsy misy ohatr'ity. Malala o! Hum? Aza mbola miala aloha fa eo ihany ka! Fihino aho fa mangatsiaka. Ao ary ny malalako e! Dia ahoana re izany ny ataoko amin'izy roa eto e? Za tena tia total an'i Someva. Mankafy an'i Fanala ihany koa anefa. Ahoana re izany ny rahana amin'ireo roa ireo? Hum. Someva zao mety tezitra raha maheno hoe za sy Fanala anie no miara-matory e. Nefa haiko foana rangahy mandrindra an'io aho. Mody lazaina fotsiny izy hoe zahay mitsam miara-mitasika dia izy roa vavy. Mbola misy famerenana étude atao koa amin'ny alina dia zay no tsy maintsy atoriana any ambony. Rehefa alina iny aho dia mitsoriaka kely ato amin'ny sommet fa rehefa resy tory fanala. Eiss! Poinsa be zany ka! Tena hitako poinsa mihitsy zany ze double alina zany ry manda. Tsy misy game over zany eo. He! Inona koa izao no mahalasa saina be an'ilay eo? Ny samy amin'ilay divay sahady. Ah, ah, variana amin'ny sainanao aho ary Someva. Eh, idiko ny varavarana. Fa maninona ny tiana? Sao dia misy mitsofoka tampoka eo ko. Hifampizara fitia isika roa. Sahady kosa ve e? Fa eny e, ny tiako ianao dia mety foana io. Avia ary izany malalako izany e. Mangatsiaka be mihitsy anie ianao izany e! Bikan'izay vehivavy re izany, miaraka amin'ny raoby fotsy lava be manara-batana. Ny volony amin'io efa hatrany am-pototry ny fehiny. Mamanala be ny molony. Orohako ihany anefa fa tiako e! Fahasambarana tsisy ohatr'ity nama a! Malala o. Ahoana akia? Lasa tsy mahafoy anao intsony ange aho e. Zany. Mhm. Tsy mahazo mahafoy ahy intsony koa ianao ah. Efa ah. Eny re ry malalako ah. Nahafinaritra kosa aloha le teo e. Efa azoko ny tadiaviko. Dia efa hanala indray izao. Alohan'ny modiana tsy maintsy hitrandrahako fahafinaretana foana ity somevy ity. Iza koa ny hijanona aty an-kotahotabe ity? Ko raha tsy bandy nofako. Bye bye ndry ry Madia manja kely fa mbola bobaka koa ny tsara tarehy fa tsy ndry irery akory ah. Raha mba fantatry Manda manto fa tsy ho afaka miala amiko intsony izy an. Satria efa nanaiky hiditra amin'ny tontoloko. Ity hatramin'ny farany. Izany hoe hanaraka hatraty amin'ny fasana misy ahy. Manda, ahy ianao. Tsy votsotra eto intsony fa omano ny saina. Avy Ramanda. Hay tonga nareo. Ahoana izy ato e? Sitrana ve ny lohanareo e? Efa tsy dia maninona intsony ka. Efa ça va ça va. Hein dia nanahoana ny dian'ny lisany tany? Nandamina be ny tany e. Aiza? Ny antsasaky ny étude ara vita androany daholo nefa vao andro voalohany. Norme kosa letsy izany ka. Ary aiza izy roa vavy? Mipetrapetraka ao an-jaridaina ao ry zareo e. Hay, ka io ary hoano ny sakafo atoandro lalo e. Sûr fa ramaka be mihitsy izao nareo a. Eny letsy e, misaotra letsy e. Aleo tonga dia petahana ity fa tena ramaka mihitsy ny bandy izany. Dia avoay kely eo Ramanda le toaka itelomana an'ity aloha. Io indray ma dia somefa fa manara-maso sady tena mivandravandra be. Jereo ity masony fa tena tsy miala eto amiko mihitsy. Aleo mody tsy jerena ka. Fa inona koa izao no mahalasa saina be an'i Kalo eo e? Sa mieritreritra an'i Manda indray? Aha! Tsy izany mihitsy fa ohatrohatran'ny tsy azoazoko izany mihitsy hoa ity Madesoamevy ity e! Sady manara-maso mivandravandra be izany foana. Ohatry ny mampieritreritra. Hum. Ndry ihany izao no mahatsikaritra an'izany eo. Raha izaho manokana aloha dia tena tsy mahatsikaritra an'izany mihitsy e. Vao teo ary izy nifampiresaka be tamiko. Hum. Hum. Sady tena mifandray tsara ery izay an. Hay kosa. Tsy misy hoe mivandravandra izany mihitsy na ny kely ary. Dia ahoana koa ary izany? Inona izany ny antony hanaovana an'izany amiko? Fa mahagaga koa ka! Ka mety ny sain-dry mihitsy no efa mieritreritra zavatra hafa angambako. Sao dia efa fomba fijery mihitsy ilay izy ohatra, ohatran'ny fomba fijerin-dry olona ihany. Ny mipitrapitra kely ireny foana e! Hum, dia tsy haiko akia fa izay aloha no tsikaritro a! Tahaky ny efa te hody mihitsy aho izany fa tena tsy tamana ato amin'ity toerana ity ka! Tena mba marina e! Ety e! Fivoahana milay be izao ve ry kala dia inona no mamaika hody a? Tsara ndry ary ve mba mivoaka miovaova rivotra kely e? Fa na izany ary ko, fa dia hiditra any an-trano amin'izay kia fa mangatsiaka koa eto ivelany eto ko. Eh, ka ndao ary e! Za koa hiditra fa efa miandry eo koa izay mahandry. Alina sahady ity ny andro. Resy tory be ko fanala. Tena tsy mifoha io raha tsy maraina fa aleo zao nanararaotra hidina any amin'ny Someva. Aleo entiny ity torche ity dia lasa aho. Maizina ihany ity lalantsara ity izany a! Sady midadasika be. Izay vao hidina amin'ny tohatra any amin'ny farany ambany indrindra. Ah, izay fa tafidina. Hamonjy ny efitrano misy an'i Someva amin'izay ary aho. Ary aleo dondom. Try. Toa tsy misy mamoa. Le hoe dondom mafimafy e. Hum. Tena tsy heno mihitsy. Aleo rangaha dondom ihany e. Hay! Fa, fa inona ary izany tanàna mangatsiaka be amin'ny soroka ao aoriana ao izany? Fa, fa iza izany e? Za ihany ity malala a! Ianao koa mba manaitra a! Tena nitselatra ambanin'ny foko. Inona izao no tokony atahorana eo? Mbola nanao zavatra tatsy an'efitr'ilany tatsy aho re a! Tena heno hoe misy mandondona ny varavarako. Kay ianao kay! Ao, mandrosoa ary e! Mipetrapetraha. Misy sakafo hariva. Sady aleo iarahana homana fa vao teo mihitsy aho vao avy nikarakarako. Io koa ny zava-pisotro tonga dia alefaso, aza mihafahafa. Tena tsy tahaka an'izao no nahitako an'i tato anatiny tato omaly a! Rindrina vato tahaka an'izao ve ny tato omaly? Misy karazana voninkazo ny sisin-drindrina, vovon-tany sy ranomanitra moa manaraka ety. Dia latabatra tranainy be ny afovoan-trano dia fandriana tranainy be. Sa ve za kosa manonofy e? He, inona koa izao no mahavariana be an'ilay eo? Aa, variana hoa za mandinika an'ireto voninkazo mitandahatra amin'ny rindrina ireto e! Aiza izay voninkazo io e? Ity vazy ity ihany izao no misy voninkazo fa tsy misy voninkazo mitandahatra amin'ny rindrina izany eo. Marina tokoa izany. Dia inona izany ilay hitako teo e? Mety mbola te hatory ianao malalako dia mamoron-javatra ny sainy. An, aleo ary lany ho haingana ny sakafo dia hatory tsika e. Efa lany anie ity e. Ndao ary e. Efa alina be radio koa mantsy ny andro. Tonga dia miakara eo fa hisolo akanjo vetivety fotsiny aho. Ah, eny ary e. Tena tsika an'izay fandrina izany marina. Tena ohatran'ny hoe réfrigérateur. Hum. Tena aleo hirako-damba ihany aloha ka. Zay dia vita lesy malalako a. Ao, ao fehiny moa za fa inona ary ty? Ah, ah, ao ary e. Dia tafandria-mandry ndry e. Fa taiza izao elah le alina iny? An? Vao nifoha za dia tsy hitako. Nifoha maraina be naka rivodrivotra teny an-tokotany aho akia. Tena tsy à l'aise mihitsy amin'ilay gripa. Hay! Dia efa nanao ahoana ialahy azany izao? Efa kely angamba sisa akia dia afaka. Fa ahoana? Natory tsara ndry alina? Ie, tena nahita tory aloha ka. Es, norme izany rehefa nahita tory ndry ka. Fa hono hoa. Fa ohatran'ny tsy tazatazako mihitsy anie hoa Mahandry sy Nasandratra e. Hay ve! Nandeha niala vao maraina be zareo, andeha hampiaraka honoko. Humm! Dia ahoana izany raha miteny amin'ny fanahy ireny hoe tsy nahita ahy teo an-tokotany satria izaho tsy hitany tato tamin'ny maraina? Ss! Kosina fotsiny rangahy hoe tany ambadiky ny trano aho nakanaka rivotra. Ahay aa! Andao koa tsika sy ndry mba hampiaraka zany ko! Humm! Aleo hijanona eto ihany aloha ka! Fa maninona? Eto miresaka ka! Tazako eto am-baravarankely eto koa dia soameva mipetrapetraka eo an-jaridaina eo. Fa nivoaka nareo aloha mahakamo ahy e! Vandravandranio eo indray. Humm! Aleo hijanona eto ihany ka. Efitrano fahasivy. Nosoratan'i Alain Faniry Rakotoarisoa na Antson'ny Natiora. Ny Volatiana Rajoelisoa. Christophe Rabearimanana. Ary Vony. Nofy. Oloravaka. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miarofia. Mbola hitohy.